Manahoana daholo nareo? Izay tonga soa ato amin'ny podcast anay mitsam lasa miteny gasy, i Hasina sy Tiana. Aza adino an! Hasina dia avy eo Tiana ihany koa. Dia tsy maintsy tiana izany ny tiana, izany hoe tiavina. Tiavina izany raha tiana. Satria sinon Ie. lasa malahelo be izy dia indraindray mitomany. Aleo tiana zao izay tsy tiana. Or tsy tiana. Avy aty tsy tiana. Ah, mampalahelo kosa raha tsy tiana zany. Imagine raha anaran'ny olona zany tsy tiana. Tonga dia avy hatrany tonga dia tsy mety ilay fiainan'i Lery. Ah, ya, eh, tsy haiko intsony zany fa antanio aloha tsy tiana e. Iza? Tsy tiana hoa? Ok, tsy anontaniako an'i Tiana e, fa iza ary? Ah, tsy tiana mihitsy ilay anarana. Sûr mihitsy. Sûr mihitsy. Ah, androany moa zany inona moa zany ataontsika raha tiana? Ny ataontsika androany zany an, misaotra aloha manontany, ny ataontsika androany zany an dia mijery an'ireo karazana mofo misy any Madagasikara, izany hoe tsy te hoe mofo hanina fa ilay mofo hitanao ilay mofo gasy, mokary sy ohatran'ireny, ohatran'ny mofomofo tsakitsaky hita eny an-dalana ireny, jerenay roa lahy an, tsara an! Hoe iza sy iza avy de de jerena hoe tena tianay sa tsy tianay sa eo ihany sa manahoana zany ny feeling anay amin'ilay izy tsirairay avy de aza adino raha fa misy adinonay zany de soraty amin'ny commentaire hoe iza no tsy ao anatin'ny lisitra fa misaotra. Mety be. Vao tsikaritro vao teo an, Eny e, sady mijery an'le échelle zany échelle antsika, le tsara indrindra zany le paradisa miaraka amin'ny prince io, iny zany le tsara indrindra, de le ratsy indrindra zany rano maloto 67, fa fotsiny hoe le paradisa lasa menamena fa bon, rehefa tsara be de atao eo, de rehefa ratsy be de atao rano maloton'ny 67 an, de rehefa hoe eo eo ihany de aza atao hoe mety fotsiny de zay. Alefa Charles, inona ilay mofo voalohany? Mofo voalohany izao no jerentsika androany, ity mofo ity izany an izay atao hoe inona izao ity? Katles, katles, eny e, tsy tena ohatran'ny mofo fa hitanao izany mampitovy an'ilay izy rehetra rehetra, katles izany Ohatran'ny tsy voalohany, hita amin'ny ahoana écran izao ilay ny izy an? fahitany asany? Ity, ity izao, ok, ity. Ah, Zao ok. Katles. Ok, Ao ok. aiza zao ny Katles ao, aiza zao, Katles inona zao ny zany fahitan'ny asana ny Katles. Fahazoako anazy le somary misy ovy anatiny sa tsy zay le izy? Le le ovy anatiny, ka zany le hoe tsy de tena hoe mofo fa eny e, ohatrohatran'ny Ah, tsy koaka. ohatrohatran'ireny e, ohatran'le hitanao any any misy Raha za mivarotra aloha ireny. ohatran'ny rehefa tsara i Katles ohatran'ny reveko be an. Sady satria ohatran'ny mahavoky ilay izy ko. Rehefa ohatran'ny somary noana kely fa tsy noana be dia ohatran'ny milay be ilay Katles. Fa tsy be menaka be fotsiny fa mba hoe atotono ilay menaka dia mba ça va. Sa ahoana izy ialahy? Ie. Za aloha tena tia e. Ny Katles tena matsiro be ilay izy tena hita ilay nitenenao teo hoe rehefa noana tonga dia ohatran'ny ao tsara mihitsy. Za aloha toa ohatran'ny ataoko any amin'ilay fara tampony ireny. Ie, poince. Poince be, fara tampony. Tonga dia fara tampony ilay Miombon-kevitra. Katles miaraka amin'ny lasary voatabia. Miombon-kevitra. Poince. Faharoa ary. Ok. Faharoa mena kely. Ouf. Mena Donette kely. ny Malagasy. Donetan'ny Malagasy. Ny mena kely tsara fa matetika izy be menaka dia sady ohatran'ny tsotra loatra. Izany hoe tiako fa izany hoe tsy dia tena hoe waouh be fa mba ohatran'ny hoe azo atao hoe mety e! Sa ahoana izy ialahy? Ie, Za koa mahita an'izany, azo atao hoe mety. Ilay izy aloha tsara ny tsirony fa tsy tena hoe mivoaka be, tsy tena hoe miavaka be zany tsirony fa mahafinaritra rehefa misy hanoanana dia hay aleo mihinana menakely fa tsy tena mivoaka be ny tsirony. Sady rehefa ohatran'ny somary croustillant kely zany le ino ty izy teo? Le izy an, dia izay ohatran'ny tsara be fa rehefa malemilemy ilay izy ohatran'ny tsy milay fa atao croustillant kely dia tsy be menaka dia izy mba tsaratsara fa poince zany azo atao hoe mety zany e. Azo atao hoe mety. Ok, manaraka. Mofo akondro. Oh, iny tonga dia reven'lah an, sa? Za le izy tena milay be. Raha za zao no tonga dia any amin'ilay faratampony na paradisa mihitsy ary angamba ny Zany. mofo akondro rehefa tena le izy aloha eny e, ohatran'le le katale sy le menaka kely ihany tsy tsara rehefa tonga dia be menaka be. Fa rehefa le ohatran'ny misy mafimafy eo amin'ny, misy ohatra mafimafy dia ao anatiny malemilemy le akondro anatiny iny sady mafana, oay. Dia rehefa tiako koa rehefa somary kelikely, rehefa bavata be le lasa ohatran'ny hoe ohatran'ny hoe tsy tiako izany le akondro na ohatran'ny hoe akondro mitsonika be fotsiny fa rehefa somary kelikely izy an, dia izay tenenin'lah hoe somary mafimafy le eo ivelany an, somary mi-croustille izany, dia ataoko hoe mba milay. Mba faratampony angamba izany e, rehefa amiko an, satria rehefa tena tsara dia tsara noho ny menakely ilay izy an, fa bon, tsy paradisa kosa amiko izany ny mofo akondro sao anie zalahy. Mety izany. Eny e, ilay izy koa arakaraka ny fanamboarana anazy. Ie, rehefa be loatra ilay akondro dia lasa ilay izy tokony atonina tsara ny mofo, atonina tsara ny akondro dia mifanampy. Fa tsy tonga dia be mofo na be akondro fa tsara tsara mifanaja. Ie, zay aloha. Ary efa nahita mofo akondro ve lahy amin'ilay akondro kely ireny? Hitanao ilay akondro somary mamimamy be ireny atao mofo akondro sa mbola tsy hitan'lah? Ohatra mbola tsy hitako izany, ilay hitako ilay akondro hitanao matetika fotsiny tapatapahana. Za koa mbola tsy nahita fa mety ohatran'ny normal kosa izany raha atao an'ireny an. Tokony andramana. Possible. Tsara andramana mihitsy. Sûr, manaraka ary. Sûr, manaraka ary. Manaraka zao an, mofo anana. Mofo anana. Izy koa zao eny e. Atao aiza zao le mofo À anana chaque ty? fois zany an, n'inon'inona ilay zavatra dia arakaraka ny mpanamboatra azy. Tsy possible hoe ratsy be ilay zavatra arakaraka ny fanamboarana azy an, fa eo koa zany hoe mety hoe tsara be. Fa bon, ataontsika hoe mahay ilay mpanamboatra dia eo zany resahantsika hoe raha mahay ny mpanamboatra dia ahoana mofo anana. Mofo anana amiko an, tsy dia reveko loatra satria ilay anana zany tsy dia manome tsirony an, dia ilay mofomofon'ilay izy zany ohatran'ny hoe tsy dia misy fa ilay mofo anana amiko zany an, na mahay ary ilay mpanamboatra dia be menaka foana, izay aloha zany ny anahy. Tsisy mofo anana zany hoe tsy be menaka amin'ny hevitro an. Dia izay ohatran'ilay somary tsy tiavako, raha amiko zany dia eo amin'ilay aleo hilamina angambana. Fa tsy haiko ahoana ialahy amin'ny mofo anana. Ie, mitovitovy amin'izay ihany. Ilay izy aloha ohatran'ny sakafo rehetra zany rehefa tena noana, matsiro, hohanina mahafinaritra fa ie. Raha tena hoe ilay izy zao an, tsara tsara atao amin'ity zavatra ity, mieritreritra hoe eo daholo izy rehetrarehetra dia iza no alainao. Ie. Fa tsy hoe Marina zany. misy manamboatra mofo anana ho anao an, dia ianao ve tsy hihinana? Aiza kosa e, mihinana kosa ianao fa raha hoe eo daholo na plat ngeda be an, ianao tena tompo fety misafidy hoe iza no tianao hohanina. Dia ie, za koa Zay aloha e. aloha, aleo, aleo hilamina. Aleo Aza hilamina ilay tezitra mofo aloha anana e. nareo Tia mofo anana fa zay koa, zay tia e! Fa raha dinihina miaraka amin'izy rehetrarehetra dia eo. Ie, sady rehefa vita daholo le mofo rehefa avy eo an, afaka miverina jerentsika raha ohatra ka misy zavatra ovaina kely ohatra fa izao aloha aloha aleo hilamina le mofo anana par rapport amin'les autres zany e. Ie. Ok. Manaraka zao an, aleo atao an'ity zao an, mofo baolina. Ouf. Mofo baolina sarotra kely kosa ity. Aleo ialahy manomboka amin'izao. Inona ny ahoana ialahy amin'ilay mofo baolina? Za aloha eo amin'ilay azo atao mety ilay mofo baolina, ilay izy ohatran'izay ihany. Raha dinihina izy rehetrarehetra, mofo baolina mahafinaritra, tsara, tiako be, mahafinaritra be. Fa raha hoe ny tsirony mamy, mamimamy fa tsy tena hoe mamy, matsiro fa tsy hoe matsiro be, ilay izy tsara. Ny anahy angamba tonga dia ilay azo atao hoe mety, mety amiko mofo baolina, mety fa misaotra. Ilay izy aloha tsotra be e, tsotra be ilay mofo baolina izany, tsy dia asiany tsy dia asiana siramamy izany ilay mofo baolina fahitako azy fa tonga dia ohatran'ilay la pâte fotsiny izany no no hohaninao an, fa ny mahatsara azy an, tsy be menaka, ohatran'ny somary maimaina. Fa ilay izy kosa indray lasa maina be loatra indray koa ilay izy, rehefa tena hoe ilay maina ireny dia ohatran'ny hoe feno fotsiny ny vava fa tsisy fahafinaretana mihitsy fa tonga dia ohatran'ny azo hifiana fotsiny. Azo atao hoe mety e, zay e, mitovy hevitra izany za satria bon raha za aloha aleoko mena kely fa na zany na zany na tsy izany dia azo atao hoe mety izany ilay mofo baolina. Mety. Ok. Manaraka indray izao an. Ity izao hafa, somary hafa kely, tsy dia hita matetika fa za efa nihinana dia nasiako tao anatin'ny lisitra. Dia zavatra atao hoe mofo atody. Dia efa nohaniko tany Antsirabe an, mofo atody ilay izy, œuf d'or dia nendasina atao mofo. Dia raha efa nihinana œuf d'or ianao dia azo an-tsaina hoe eo manahoana izany Tsisy mofo mofo atody mihitsy izany izany fa ohatran'ny hoe tonga dia œuf d'or endasina izay ilay izy e. Eny e, ohatran'ny misy mofo, misy misy mofo ohatran'ny hoe Misy la pâte izany miaraka amin'ilay eny e, izy. ohatran'ny hoe misy misy la pâte, ie ilay izy ao misy paty dia endasina dia misy mofomofo fa ny tena hohanina ny tena betsaka zany ny atody zany no tena hohanina ao anatin'ilay izy dia misy mofo kely manodidina anazy. Nohaniko tamin'izany, tsy haiko raha ilay olona iny izy ihany ve no olona manamboatra an'izany any Madagasikara sa misy manao ankoatran'izay, izay no tsy haiko an, fantatro fotsiny fa tsy dia hita matetika. Fa azo an-tsaina ihany ny manahoana izany mofo atody izany raha mbola tsy Ohatran'ny nihinana. tsara izany amiko. Za aloha mbola tsy nihinana fa raha hoe à Madagasikara fa œuf d'or tiako an. Dia raha ohatra ka imagineko fotsiny hoe endasina dia mety asiako ketchup kely izany ilay miaraka amin'ilay izy an. Ohatra mba ohatra mba norme kely izao fahitako an'io. Nefa aho mbola tsy nohaniko. Dia tsy sûr za fa misalasala za entre ny faratampony sy azo atao hoe mety. Tsy haiko hoe ialahy. Za ao anatin'ilay efa nihinana ataoko fahitako anazy ataoko any amin'ilay faratampony ihany angambany satria ilay izy tiako be tamin'izany an. Matsiro za amin'izao ary mbola mihinana œuf d'or matetika satria tiako be an. Vao mainka tsara miaraka amin'ny misy mofo izany. Sady ohatran'ny mahavoky kely ilay izy, ilay misy protéine amin'ilay atody an. Ohatran'ny somary mahavoky kely, milay kely. Alefaso ary e, faratampony izany ohatran'ny mety be ko. Ok, mety izao. Ok, manaraka indray an. Mofo Voilà. dipaina. Mofo dipaina. Na mahita anazy ohatrany ohatran'ny mampalahelo kely par rapport amin'ilay autres. Aleo hiteny za voalohany. Dipaina asiana dobera. Ny mofo a, dipaina, bon, isarahana anankiroa zany ilay izy satria, mizara anankiroa ilay izy satria Raha hoe tena amin'ny boulangerie zany a Madagasikara anao mividy a, lasa ohatran'ny hoe baguette, de reny milay tsara. Fa rehefa ilay hoe mofo dipaina zany hoe vidiana amin'ny épicerie ohatra na amin'ny somary gargotte kely ireny zany, de tena za koa aloha mipetraka aty Frantsa de mihinana baguette tsara foana, de tena rano maloto 67 reto le mofo dipaina a Madagasikara, fa tena tsy ampy le fangarony a, de le ao anatiny zany ohatran'ny hoe vide zany, ohatran'ny hoe tsy de misy nininona anatiny a. De moa koa matetika zany efa 2 andro izy no natao na 3 andro, de ohatran'ny mafimafy, tsy mahafinaritra, ohatran'ny miraikitra be amin'ny nify. Tena aleo hilamina, aleo hilamina amin'ny rano maloto mihitsy zany le mofo dipaina amiko amin'ilay épicerie a. Zay hoa, zay ny anahy aloha. Ie, le izy aloha misy karazana, tadidiko misy an'izany hoe mofo bota zany efa nohaniko tany Antananarivo le izy, mofo dipaina. Angamba le pâte tao amin'ilay izy mitovy ihany angambany, tsy haiko. Mieritreritra fotsiny aho fa le pâte atao amin'ilay izy mitovy, fa le mofo bota, mofo kely zay, botabota zay le izy, de ohatran'ny mahavoky tsara satria pâte-na saika ataon'zareo anatin'le mofo dipaina iny lava be ireny, juste nanaovana mofo kely foana, de ohatran'ny mety sady mahavoky kely. Fa fanaovana an'le mofo dipaina tsotra am'izao a, tsy ohatran'ny hoe tsy ampy, ohatran'ny hoe maivana maivana le izy par rapport any Zay. fieritreretako anazy. Mijery an'ilay izy ohatr'izao, ohatran'ny hoe ay, mofo ngeza kosa zao, de avy eo a tapahana le izy, de ohatran'ny tsisy nininona anatiny. Ie ka zay, tsy ampy fangaro ilay izy. Raha atsipy anatin'ny rivotra de mety manidina ohatran'ny vorona ilay izy ko. Tena maivana kely sy lasa hoentin'ny rivotra rehefa mandalo ny rivotra. Ok, de raha ampitaina zany amin'ny mofo hafa jerentsika androany zany a, de Rano maloto baina. Rano maloto. Aleoko mihinana mofo dipaina toy izay rano maloto ny 67, fa bon, rano maloto aloha ilay mofo dipaina. Ia. Liste, le liste zao no jerena, ie. Ok, azo atao any amin'ilay atsipy any amin'ilay rano maloto maitsomaitso io zany a. Azafady. Ok, manaraka zao a, mofo gasy. Oh. Tonga de mofo gasy. La base. Ahoana ialahy amin'ireny? Za aloha tia e. Za tia be an'ilay mofo gasy, sady mahavokivoky, mamimamy, mahafinaritra. Za aloha tia e. Any amin'le faratampony raha amiko aloha, any amin'ny faratampony azo atao hoe mety any ho any. Ie, le mofo gasy aloha tsy lafarinina ny vary ve ny fanaovana an'ireny? Ie. Ohatran'ny lafarinina ny Raha tsy vary diso raha aho. tsy diso za, de zay no ohatran'ny tsy mampitovy an'izy amin'ny ohatran'ny hoe menakely, satria le texture an'izy zany lasa ohatran'ny hafa mihitsy. Za koa aloha tia e, za tena tia be le mofo gasy rehefa tsara zay hoa. Ny tenentsika hoe, imagine-ntsika hoe mpanamboatra mahay a, de tena tsara aloha mofo gasy. Za aloha d'accord hoe faratampony e, tena tsara mofo gasy. Simple ilay izy fa tena tsara. Faratampony zany. Tsy mampitovy azy amin'ny mofo baolina zany a. Mofo baolina zany simple fa tsy de misy mahafinaritra be amin'ilay izy zany e, ohatran'ny hoe simple loatra. Fa ilay mofo gasy zany a, tsotra fa misy koa le ohatran'ny mampiavaka azy zany a, mahatsara azy, de tsy mihinana n'inon'inona miaraka amin'izy fa tonga de hohanina de normal. Mahatadidy maraina Normal. somary mangatsiatsiaka rehefa mandehandeha tongotra, de mividy mofo gasy anaky efatra, anaky dimy, atao anatin'ny sachet mangamanga kely ireny, de sady mandehandeha kely. Tiako be ireny. Mahafinaritra. Zany mihitsy. Ok, manaraka indray zao a, izay somary mitovitovy amin'ilay mofo anana, fa mofo sakay indray zao a no jerena. Fijeriko anazy amin'ilay sary mitovitovy, fa ny tsirony Tsy mitovy tompoko. Tsy mitovy mihitsy. Ilay mofo sakay zany an, no tsy mampitovy azy zany an, matsiro be kokoa toy izay ny mofo anana. Ny mofo anana zany an, tsy ampy tsirony amiko. Fa ilay mofo sakay izy amin'ilay mipiky zany an, amin'ilay masiaka kely iny zany an, no ohatran'ny hoe mahazo fahafinaretana kokoa zany e. Amiko aloha zany fa eny e, tsy atao hoe faratampony be hoe ahoana fa amiko aloha zany azo atao hoe mety zany le mofo sakay mba tsara zany e. Ie. Ie, za koa mahita an'izany. Ilay izy angamba tonga ataoko any amin'ilay azo atao hoe mety any amin'ny voalohany indrindra any. Mety be. Mety. Possible. D'accord za. Mety be. Mety be. Azo atao hoe mety Ok, be. mety be. Ok, manaraka indray izao an. Fa hita lava ity. Efa hitako ity sy iny moa ilay Mofo anarany ity. tantely. Eh, tantely. Mofo tantely. Ireny aloha tena Misy misy manamboatra an'ilay izy, te izy ny couleur-ny ohatran'ny mazava be. Ohatran'ny lasa Ohatran'ny tsy haiko Cheetos maninona fa ve? ilay izy tonga dia mena mazava. Ie. Ie, amiko Ie. aloha zany an, satria ampahan'ny fahafinaretana rehefa misakafo an, dia le apparence koa, izany hoe ny zavatra hita maso zany an, zava-dehibe koa zany rehefa mihinana. Dia vao hitako maso zany io an, dia ohatran'ny tonga dia mi-freine kely zany ilay saiko hoe inona koa ity. Ohatran'ny hoe spaghetti ve sa ohatran'ny hoe hena atao manifinify kely dia atao anatin'ny circulaire ohatran'io, tsy ohatran'ny tsy azoko izany le dia araka ny tenenao ohatran'ny orange be tampoka ilay izy dia ohatran'ny ohatran'ny hoe inona koa ity. Tena sady rehefa hohanina dia mamy be fotsiny. Rehefa ohatran'ny hoe tena dakana dakana ny tarehinao rehefa tena mihinana an'io fa tena mafy be ilay mamy loatra izany e. Amiko izany tena na aleo lamina na rano maloto mihitsy ilay mofo tantely fa tena tsy ohatran'ny e aleo atao rano maloto mihitsy amiko ilay mofo tantely e. Tsy na mijery azy na izy ilay mamy be dia ohatran'ny rano maloto ka. Ary elah. Ie, za angamba any amin'ilay aleo elamina kokoa angamba ny saiko satria za koa tia zavatra mamy. Dia ilay izy, ilay izy tsara fa tsy dia tena hoe reveko be. Ie, fa any amin'ilay aleo elamina angamba raha za an, fa Ok. Tsy koaka. tsika zany Le le izy ve mila tantely mitsotra. endasina fotsiny izay fotsiny izy? Sa misy zavatra hafa? Fahazoako anazy zay fa tsy haiko. Satria inona mampa Za mbola orange tsy be an'ilay nanamboatra. izy ko. Ie, tsy maintsy misy fangarony zany ilay izy mahatonga ilay izy orange be fa ilay tantely tsy dia orange akory. Sa hoe le réaction an'ilay Aleo menaka sy ny tantely zany dia orange? Tsy haiko. Aleo any amin'ilay rano maloto amin'ny 67 zany fa tsy azo tsy azo tsy azontsika mihitsy zany mahatonga ilay izy orange be dia ohatran'ny tsy azo Ok an-tsaina. ary. Sûr. Tsy azo an-tsaina aloha fa ok. Manaraka zao an, any amin'ilay tiako be mokary au coco. Oh. Dia izy io tonga Ie. dia paradisa miaraka amin'ny Prince io Tonga raha dia amiko paradisa an. Ben. Tonga dia paradisa miaraka amin'ny Prince io Ben. Paradisa. Satria ireny zany tena Wow. maimaivana kely ilay ao anatiny an, satria ilay mofo gasy tsara fa ndray izy ilay somary tsy hoe be menaka fa somary ohatran'ny mandomando zany ilay mofo gasy fa ilay mokary zany ohatran'ny hoe maivana no sady fa tsy maina fa maivana dia somary rehefa ilay miaraka amin'ny coco tena tonga dia aleo tonga dia maraina atoandro hariva tonga dia moa mokary amin'ny coco ka. Paradisa miaraka amin'ny Prince io bonne nuit. Norme be ko. Misaotra amin'ny Prince io fa tonga any amin'ny paradisa an. Amin'ny mokary. Norme. Ary ialahy d'accord? D'accord be amin'io? Tianà be? D'accord be, tena tiako be, tena ohatra ny any amin'le tena ohatra ny any amin'ny paradisa mihitsy aho mihinana an'io e, tena sady vao maika amin'le misy tsirona coco zany an, tena reveko be. Tena norme e. Izy koa io afaka asiana Nutella, Norme. chocolat, na afaka asiana totom-boanjo. Ireny koa ohatran'ny tonga dia aza miresaka amiko aho mandritra ny 10 minitra fa mbola mihinana mokary amin'ny coco. Azafady. Oka fotsiny. Norme. Ao. D'accord. Ok, manaraka indray. Pain au chocolat. Ary ity tonga dia frantsay be, pain au chocolat ve? Efa nihinana pain au chocolat ve lahy tamin'i Mada? What? Eh, za nihinana foana. Zany ve? Za isaka ny nahita dia nividy ihany, za nahita foana. Amin'ny épicerie ireny ve sa tsy maintsy mahita boulangerie? Misy eny e, amin'ny épicerie ireny misy indraindray somary spécialiste kely, tsy dia tonga dia misy foana fa misy matoa za nihinana foana dia nisy. Ie. Fa indraindray fotsiny araka ny resahantsika teo ihany le izy, arakaraka ny mpanamboatra an'le izy, satria misy fotoana ao tsara ny chocolat anatiny, misy fotoana mipoitra kely ohatran'le sary io zany, mipoitra kely fotsiny le chocolat, avy eo ny mihinana an'le izy tsisy chocolat akory ankoatran'le misy mipoitra kely io, dia diso fanantenana be fa tena mahay mikarakara sady tonga dia feno chocolat tsara ilay izy dia norme. Ny miezaka mitadidy za fa mety efa nihinana fa indray mandeha na indroa fotsiny aho, dia izay tenenin'lahy zay hoe na izy tsisy chocolat mihitsy an, na ilay chocolat mbola mafimafy. Hitanao ilay chocolat tokony mitsonika tsara na efa mangatsiaka ary ilay pain au chocolat an, tokony mitsonika ao anatin'ilay mofo izany ilay chocolat, fa nisy fotoana indray mandeha ohatra na tsy raha tsy diso zaho, somary mbola mafimafy izany ilay chocolat dia ohatran'ny amiko aloha aza atao hoe mety e, izay zany ny pain au chocolat Madagasikara. Tsy haiko tsy haiko ialahy mety ve? Ie, mitovy amin'izay. Ilay izy aloha eny e, arakaraka ny mpanamboatra an'ilay izy raha tena hoe mahay an, sady tsy mitsitsy chocolat dia mety any amin'ny faratampony ireny, fa ilay izy tsy dia azo tokisana loatra satria arakaraka ny mpanamboatra anazy. Rehefa tsy kahihatra be ilay mpanamboatra dia mety mba misimisy chocolat zany e. Ie. Eny e, sady rehefa mandeha boulangerie zany dia mety normal be ko ilay izy ko. Ie. Sûr. Ok an, farany izao an. Izao farany amin'ilay liste androany an, ramanonaka no mifarana an'ilay liste androany. Aleo atomboka an'lahy, atombohy lesy e. Ilay izy an, tiako tamin'ny voalohany nihinana an'ilay izy dia tsy dia tsy nampoiziko hoe masira masira ohatran'ilay ramanonaka ilay ilay izy amin'ilay efa nihinana mofo gasy, efa nihinana mokary dia hitako ilay izy dia ohatran'ny hoe lazaiko fa mitovitovy amin'izay koa ny tsirony, ka ilay izy ohatran'ny masirasira ihany dia ohatran'ny gaga fotsiny ny lelako tamin'izany tamin'ny voalohany. Fa ilay izy tiako ihany, azo atao mety angamba ny amiko an. Dia efa tsy haiko ialahy zao inona ny fahitana Ie. Ilay izy aloha ilay masira ohatran'ny tsara kely rehefa izy ilay masira kely. Izay aloha zany tsy problème amiko fa ilay izy ilay ohatran'ny lena be iny no ohatran'ny tsy azoko kely amin'ilay izy zany. Ohatran'ny hoe misotro menaka zany ianao rehefa mihinana ramanonaka indraindray. Tsy haiko hoe menaka ve ilay tena hoe mandena be ianao ilay ao anatiny ao sa inona? Tsy haiko. Fa tena raha amiko aloha aleo hilamina e, satria mitovitovy amin'ny mofo gasy ilay izy an. Fa izay tenenin'lahy zay hoe ohatran'ny somary masira kely dia izy ilay somary lenalena kely iny dia amiko aloha aleo hilamina e. Zay zany. Sûr. Sûr an, zay an. Ok, dinihina farany zany le liste an. Paradisy miaraka amin'ny Prince ao zany an, mokary ao gogo. Any amin'ny faratampony indray an, katilesy, mofo akondro, mofo atody izay mbola tsy nohanin-dRaha Hasina fa tsara. Dia mofo gasy. Sûr. Azo atao hoe mety, mofo sakay zany any amin'ilay farany ambony amin'ilay azo atao hoe mety, mena menakely, mofo baolina, pain au chocolat, any amin'ilay aleo hilamina indray an, mofo anana sy ramanonaka, dia any amin'ny farany any, any amin'ilay rano maloto amin'ny 67 hectares, mofo dipaina sy mofo tantely. Ie. Zay zany liste Amiko aloha zany raha an'ireo misy zavatra karazana anankiroa mety hovaiko an. mofomofo rano. Le mofo gasy an, Oui. ampiakarina zany amin'le tsy atao amin'ny paradisy fa amin'ny voalohany faratampony. Voalohany faratampony, ok, mety. Ohatra, ohatra zao an. Dia le le menakely ve tsy atao amin'ny farata-, le menakely ohatran'ny tsara be tampoka rehefa mieritreritra an'ilay izy za. Ohatran'ny mba tsara kely ihany le menakely an. Ay. Ohatran'ny reveko tampoka. Miakatra grady. Sa atao ambonin'ilay mofo Miakatra sakay grady fotsiny. any amin'ny faratampony. Eny e, ie. Ah, mety Ohatran'izao zao ka. ohatran'ny mety kokoa amiko. Mety zao. Sûr mihitsy. Ok. Ki lasa Azo noana atao. be indray za lesy. Hitako. Efa zay fa zay aloha fahitanay an'izany ka raha toa ka tezitra anao amin'ny fametrahanay an'ilay mofo dipaina de mofo dipaina de asivo commentaire ao ambany ao a, na raha misy zavatra misy sakafo mitovitovy amin'ireny tsy nampidiranay tao anatin'ny liste de asiana commentaire koa zany hoe inona no adinonay a, fa misaotra tompoko. Misaotra betsaka anareo e. Aza tezitra dia asia commentaire fotsiny dia milay nareo.